Ravana malala manao zao Fanompoam-Pivavahana manokana zao isika ho fanoizana ireo fiaraha-mivavaka efa natao talohan'izao mba hifampahirezina nolon'ny tsy fahafahana maro mivory any an-trano fivavahana ho fisorohana ny fiparitahany tsimok'aretina Covid-19. Koa homba tsika menakavy ny fahasoavan Jesosy Kristy tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ary ny firaisana amin'ny fanahy masina. Aoka hiara-mitsangana hivavaka hisaotra sy hiderin'Andriamanitra isika. Andriamanitra rainay io, midera sy manome voninahitra anao miaraka amin'ny mpanao salamo izay, ka manao hoe midera anao izay, eny midera anao tokoa izay, ataonay antsoavo ny lazanao, ary tantarainay ny zava-mahagaga vitanao. Andriamanitra rainay io, ny soratra masina dia mampianatra anay hisaotra amin'ny zavatra rehetra, satria izany ny sitraponao amin'ny Kristy Jesosy ho anay. Koa indreto izay, misaotra anao noho ny fikatoanan'ny trano fiangonana maro, ary misaotra anao ny amin'ireo efa nanomboka ny voa ao anatin'ny ezaka hanaja ireo fepetra ara-pahasalamana. Misaotra anao noho ny fantron'ny teknôlôjia ahafahanay mifandray sy mampita ny hafatrao manerana ny firenena sy izao tontolo izao. Misaotra anao noho ny mbola nananay fahafahana hivavaka aminao Andriamanitray, ary hino fa mihaino sy mamaly vavaka ianao, ka tena sarobidy zao fiombonam-bavaka izao, fa handraisanay fitahiana avy aminao, zay tsapanay amin'izao firosoana amin'ny fiverenana tsy kelikely, miandalana amin'ny laon'izao. Misaotra anao noho ny amin'ireo vahoaka anao Andriamanitra, manaraka izao Fanompoam-Pivavahana zao any tokantranony avy, ka miezaka hifantoka hiaona manokana aminao amin'ity ora ity, hahatsiaro ny fampanantenany nambaran'i Jesosy zanakao hoe na aiza ny angonan'ny rona telo amin'ny anarako dia voany aho. Misaotra raha io, fa amin'ny anaran'i Kristy tomponay no angatahanay izany aminao. Amen. Aoka hiara-mipetraka ianareo. Andriamanitro, miantso anao zahay. Andriamanitro, miantso anao aho, te aminamina, hatraminy maraina, no iantsoko anao, mangetagetanao, sany fanahiko. Andriamanitro, miantso anao aho, te aminamina, ny tany karakaina, omeo ny orana, ny Ffkm taraina, fa te ahitana. Andriamanitro, miantso anao aho, te aminamina, iriko anjery tompo, niwe wanilana, ibanzini sanandro, nivunina itra. Andriamanitro, miantso anao aho, te aminamina, ny taramaso andro, andrasany mara.
andrasako anao Andriamanitro Andriamanitro miantso anao aho dia iaminaminao ny agnety antany efa nkafizina fa mamino izany ny atsalampona Andriamanitro Andriamanitro miantso anao aho dia iaminaminao fa ianao no aina hamelombelona fa ianao rirayo no asambarako Andriamanitro Andriamanitro miantso anao aho dia iaminaminao. Riavana malala manatona ny tompo Andriamanitra isika amin'izao Fanompoam-Pivavahana izao ka mahatsiaro fa Andriamanitra masina izy ary mpanota manitra kosa isika ka anariny fa ny tanany tsy fohy fa mahavonjy ary ny sofiny tsy lalo-dalovana fa mahare fa ny helontsika no hevitra mampisaraka antsika amin'Andriamanitsika ary ny fahotantsika no mampiafina ny tavany amintsika ka dia tsy miaino izy ko andehary hanatona azy amin'ny fanetrentena hibebaka eo anatrehany hivavaka isika ry Andriamanitra masino indreto zay olona nantsony tamin'ny anaranao tonga hanetry tena hivavaka aminao hitady ny tavanao ankehitriny ary vonina hiala amin'ny ratsy fanaonay marina tokoa na ny ditrana isam-batan'olona na ny fahadalanay amin'ny tokantrano misy anay avy na ny ratsy fantatray fa ratsy ny fataona ihany any amin'ny sehitra samihafa misy anay ihany na ny fahotan'ny mpitondra anay sy ny vahoaka ny firenenay eny na ny fahadisoanay amin'ny mahafiangonana ao anay vonina hiala amin'ireny ratsy fanaona ireny zay raha io koa mianore any an-danitra ianao mamela reny elokay ary sitrano ny taninay fa amin'ny anaran'i Jesosy zay nandatsaka ny rano teo amin'ny hazo fijaliana hanavotana anay sy noho izy mipetraka eo ankavananao Andriamanitra ray mifona ho anay no angatahanay izany. Amen. Aoka hiara mitsangana isika riavana. Riavana malala raha mieky ny fahotantsika isika dia mahatoky sy marin'Andriamanitra ka mambela ny fahotantsika sy manadeo antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra ko raha iso amin'ny finoana ny famelan-kely koa ilazany ny amintsika manao hoe dia indro ho tanterahako tokoa ny fanasitrana anazy eny ositraniko izy ary eseho aminy ny hareny ny fiadanana sy ny fahamarinana ary ho dioviko ho afaka amin'ny elony rehetra izy izay nanontany tamiko ka havelako ny elony rehetra izay nanontany sy ny odinany tamiko ary ho Jesosy anaka voavela ny heloko ao. Amen. Dia raha intsika ny tompo riavana malala noho izany indra fo lehibe izany fa sambatra ny olona izay voavela ny elony sy voasarona ny fahotany sambatra ny olona izay tsy sain'i Jehovah elo koa ary tsy misy fitaka ny fanahany. Amen. Dia amin'ny fifalian'ny olona voavela elo koa riavana malala no andeha ankalazantsika ny tenin'Andriamanitra ho dia raina tokoa ianao oloray. Aorian'izany hira izany dia hitarika antsika amin'ny famakinan'ny soratra masina Monseigneur Zanak'olona Odon Marie Arsène filohan'ny ekara
mipetraka isika eo ampamakiny zany soratra masina zany fa any amin'ny filazantsara vao mitsangana indray. Uteraina tokoa ianao oriray noho ny teny soa zay nomenao anay. Teninao ny Baiboly andriamanitro, teny fiainana ho an'izao tontolo izao. Fa ny teny nomena Tompo oray tsy to, manadio manavao mampahery ny fo. Teninao ny Baiboly andriamanitro, teny fiainana ho an'izao tontolo izao. Mitsangana hanompo ory mino izao, ka ny tenin'ny Tompo notorio ambarao. Teninao ny Baiboly andriamanitro, teny fiainana ho an'izao tontolo izao. Tetario lalandava mba hieliriray, teny soana zava ity firenena. Teninao ny Baiboly andriamanitro, teny fiainana ho an'izao tontolo izao. Mivavaka isika. Engane ry Tompo dia hanadio sy hanavao ary hankahery ny fonay tokoa ny teny izay ho renesinay ankehitriny, ary dia ny fanana masina no angatahanay, hanadio ny fonay sy hanazava ny sainay. Amen. Miaraka mipetraka antsika avy. Ny vaky-teny iarahantsika miaino androany ary dia misy anankitelo, ao ny avy amin'ny Fjkm, ao ny taratasy voalohan'ny Petera, ary ao ny any vaovao mahafaly ny soratan'ny Joany. Ny oraitsika voalohany ary dia ny vaky-teny voalohany dia nalaina tao amin'ny Fjkm, toko fa 4:30, toko fa 4:30, andininy fa 2:10 ka hatramin'ny fa 9:10, andininy fa 2:10 ka hatramin'ny fa 9:10. Izao no lazainy Tompo andriananahary, ny tenako mihitsy no iandraikitra sy ikarakara ny andianondriko. Himasoako ny anangona azy tahaka an'izay ataon'ny mpiandry amin'ny andro hiparitahany ondry. Iza andeha haka azy ireny any amin'ny toerana rehetra izay niparitahany tamin'ny andro mandrahona sy maisopito. Avoakako avy any amin'ny firenena izy,
ary angoniko avy any amin'ny tany samihafa dia averiko ao amin'ny taniny. Handrasako eny amin'ny tendrombohitra Israely sy eny andohasandriaka izy. Ary koa eny amin'ny toerana rehetra azo honenana eo amin'ny taniny. Hoentiko eny amin'ny tanimbilona tsara izy, ka hanana kijana eny an-tendrombohitra avo amin'ny Israely. Any no ialany sasatra amin'ny kijana tsara sy raofany amin'ny tanimbilona miledoredina. Izaho no mpiandry ny andian'ondriko ka hampandry azy, dia nihentitra avy amiko Tompo Andriananahary izany. Ho tadiaviko ny ondro very, averiko izay nisaraka tamin'ny andiany, ho tsaboiko izay naratra, ho atanjahiko izay marary, ary ho kolokoloiko hatrany izay matavy sy matanjaka. Izaho no iandry ny ondriko araka ny rariny. Dia ho tohizantsika ao amin'ny boky voalohany na ny taratasy ny soratan'i Petera na i Piera, ny toko 5 andininy voalohany ka hatramin'ny 4. Toko 5 andininy voalohany ka hatramin'ny 4. Manana ny loholom-piangonana eo aminareo aho, dia izaho loholona tahaka azy ireo sy vavolombelon'ny fijalian'i Kristy, ary koa mpiombona amin'ny voninahitra efa naseho. Aoka ianareo ho mpiandry ny andian'ondriko, napetrak'Andriamanitra iandraiketanareo, ka hitandrina azy tsy anterivozina fa antsitrapo araka an'Andriamanitra, tsy ampitiavakarena fa mijoto-po, tsy ho mpanjakazaka amin'ny anjara fiandrasana fa ho fakantahaka araha ny andian'ondry. Ka rehefa miseho ilay filohan'ny mpiandry, dia azo ny sary-boninahitra tsy mety simba ianareo. Dia ho tohizantsika ao amin'ny vaovao mahafaly ny soratan'i Johany, toko 220 andininy 5:20 ka hatramin'ny 5:20. Toko 220 andininy 5:20 ka hatramin'ny 5:20. Atao renontsika ho mpitsanganana ary izany. Rehefa avy ny sakafony ireo mpianatra dia hoy Jesosy tamin'ny Simona Petera, ry Simona zanaky Johany, motia miohatra noho ny fitiavany reto avy ianao? Ka nivaliany hoe, eny ry Tompo, fantatrao fa tiako ianao. Dia hoy izy taminy, fa hanoary ireo zanak'ondriko. Ary hoy indray Jesosy tamin'ny Petera fanondrony, ry Simona zanaky Johany, motiava ianao? Ka nivaliany hoe, eny ry Tompo, fantatrao fa tiako ianao. Dia hoy izy taminy, aoka ianao ho mpiandry ireo ondriko. Ary hoy indray Jesosy tamin'ny Petera fanotelony, ry Simona zanaky Johany, motiava ianao? Dia nalahelo Petera fa nanontaniany Jesosy fanotelony hoe, motiava ianao? Fa hoy kosa ny navaliny azy, ianao Tompony mahalala ny zavatra rehetra, ka fantatrao fa tiako ianao. Dia hoy izy taminy, fahano ireo ondriko. Lazaiko marina dia marina aminao izy, fa fony mbola tanora ianao dia nahasiky ny tena, ary nandeha tamin'izay tianao aleha. Fa rehefa antitra kosa ianao, dia atsotranao ny tananao ka olo-kafa no hanikina anao sy hitondranao amin'izay tsy tianao aleha. Ary nilaza izany Jesosy ka nanao taminy hoe, avy hiaraka amiko. Dia nitodika i Petera, ka hitany nanaraka azy ireo ilay mpianatra tiany Jesosy, ilay mpianatra izay nirona teo amin'ny tratrany Jesosy tamin'ny fisakafoana, ka nanontany azy hoe, Tompo, iza moa ilay hanolotra anao? Rehefa nahita n'ilay mpianatra i Petera dia niteny tamin'i Jesosy hoe, ary izy io ry Tompo, mba inona no anjarany? Dia hoy Jesosy tamin'ny Petera,
raha tiako haharitra mandra-piaviko izy ao anao zany, fa ianao avy miana iaraka amiko. Noho izany teny zany dia nihely tamin'ireo havana pino fa hoe tsy ho faty io mpianatra io. Kanefa i Jesosy niteny tamin'ny Petera hoe tsy ho faty izy, fa hoe raha tiako haharitra mandra-piaviko izy ao anao inona moa izany. Io mpianatra io no vavolombelona manambara izany zavatra izany sy nanoratra azy, ary fantatray fa azo antoka ny fijoroany io vavolombelona. Misy zavatra maro hafa koa izay nataony Jesosy, ka raha izany no voasoratra tsirairay dia ataoko fa na izao tontolo izao aza dia tsy omby ny boky voasoratra. Ray Masino, manamasinanay amin'ny fahamarinanao, ny teninao ny fahamarinana. Andre ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny hafatra izay ampitondraina ny pastora Dr Kotondrina David, filohan'ny Fiangonana Loterana Malagasy sady filohan'ny Ffkm Fitiavana malala. Ray soa tompoko ny rafaifapolo amin'ny miara-mizotra ny ataontsika izany isanantsika ny tenin'Andriamanitra. Ivavaka sika ry havana. Tianay ianao Jesosy, ary sitraky ny fonao indrindra raha tianao amin'ny fonay tokoa izahay.
misaotra anao noho izany zahay. Ampianarinao izay Jesosy fa ny fitiavana amin'izay tiavana ianao dia andraikitra sarobidy hikarakarana ny fiangonanao ny mpiray tanindrazana aminay. Ampio izahay rehefa namasina mba ho afaka maneho isan'andro tsy amin'ny teny fa amin'ny asa izany herin'ny fitiavana mazoto mikarakara ny hafa izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Tomponay. Amen. Isaorantsika ny tompo ry havana amin'izay hamangiany antsika hatrany sy hadinony Jesosy tompontsika ny namangy ny mpianatra fa izay izy ny hidy aman-trano tamin'ny fotoan-tsarotra ary tsy mbola hadinony ny mieritreritra, miteny sy miasa ho antsika koa ankehitriny. Ny tenin'Andriamanitra izay novakiana tamintsika androany dia ilazany ny tenany fa izy Andriamanitra dia tena mpiandry. Davida ry havana amin'ny salamo izay nataony amin'ny salamo 120 dia nilaza mazava Jehova no mpiandry ahy. Ity Jesosy ity izy tenany arak'izay lazainy Jaona 10 dia mitolo-batana ka milaza hoe izaho no mpiandry tsara. Fa amin'ny tenin'Andriamanitra anjarantsika androany indrindra izay lazainy filazan-tsaramasina araka ny Jaona dia misy filazana matanjaka momba ny Petera sy ny hanaovana fanazavana momba ny Petera no antony fa izay ahalalana sy ahafantarana ary anekentsika kristianina rehetra fa manana izany toetra mampanota izany koa isika ary mampahery sy manatanjaka atsika amin'izany ilay tompontsika ilay nombona tamin'ny hazo fijaliana fa nitsangana ho velona. Petera manao fanekempinoana matanjaka dia milaza hoe ianao no Kristy zanak'Andriamanitra velona. Petera manao fianianana matanjaka fa tsy hisaraka amin'i Jesosy na oviana na aiza na aiza. Indrisy anefa fa Petera mbola tsy manomboka akory ny ady fa voatonga hisambotra fotsiny Jodasy ny mpiaradia aminy efa nanala ny sofiny Malko. Na Petera nanao fanekempinoana rehefa tsy nanaiky izay nilazany Jesosy ny lalana izorany maha zanak'Andriamanitra azy hiditra amin'ny fahafatesana ho famonjenany mpanota. Dia nilazany Jesosy hoe mankanesa ato ivoako ianao ry Satana. Ilay manao fanekena no lazainy Jesosy koa hoe Satana. Fa ilay nianiana nanao fanekena matanjaka koa fa tsy hisaraka amin'i Jesosy indro nanala ny sofiny Malko ka notenenin'i Jesosy mora hoe ampidiro amin'ny tranony ny sabatrao. Hatrany hatrany dia hita ny kileman'i Petera na dia maneho finoana aza izy. Ary rehefa tonga ny tokoa
samborina Jesosy. Efa nilazaina ihany hoe raha tsy misy akomaneny telo, efa anda ianao ry Petera. Fa indro tena nanda tokoa Petera. Tsy arak'ilay fanekemponona nataony, tsy arak'ilay fianianana nambarany. Indro manda tokoa. Ary loza zany. Fa hoy Jesosy, zay manda eo anatrehan'ny olona, dia ho lavitra kosa izy eo anatrehan'ny anjelin'Andriamanitra. Fa nanda ity lehilahy finoana ity. Rehefa maty Jesosy nalevony, dia hoy Petera, andeha hiverina hanarato aho. Tena tsy aho mihitsy izay joroany ho lehilahy finoana. Fa tamin'izany dia nanarina azy Jesosy. Ka raha tsy nahazo na inona izy nandritra ny alina tamin'ny fanaratoany, nandre ny tenin'i Jesosy dia nahazo trondro be dia be. Ry kristianina malala, manjoantsika isan'andro. Izany hoe, teseho lehilahy na vehivavy matanjaka amin'ny finoana. Ka anjoindrisy, tsy mahajoro, mora lavo, miemotra, mangatsika. Fa Jesosy kosa manangana anao. Jesosy kosa mampahery anao. Izany zay nilazainy tenin'Andriamanitra teto androany. Intelo nanda Petera, fa intelo ampanekena koa Petera. Risy mona Petera, moa ty hava ianao. Intelo be zao ny fanontaniana. Ary tamin'ny fanotelo ny aza, mahery loatra vera lazainao hoe saika sosotra ngaharainy. Dia hoy izy, tompoko, ianao malala fa ty ianao aho. Ahoana ary izany? Mandan Jesosy intelo izy, tsy sosotra Jesosy, mbola milaza aminy hoe tiako ane ianao ry Petera e. Fa rehefa mpanekeny Jesosy izy, teo sosotra ka manao hoe efa nanaiky aho voalohany, efa manaiky aho faharoa, mbola inona ty fanontaniana ity, tsy fantatrao ve fa ty ianao aho. Fiainantsika amin'ny mahampanotantsika ry havana. Izany te hijoro tsara ho lehilahy na vehivavy ny finoana izany, kanjo matetika dia lavo, miemotra, mangatsika. Fa amin'izany indrindra te hanangana anao koa Jesosy. Dia manontany izy, moa ty hava ianao. Matetika dia resahantsika eny anivon'ny fiarahamonina eny no hoe tia molitra. Amin'ny fiteny malagasy aza dia ahitana zavatra maro azo atao fitivaravarana, tiana ihany fahatositosika. Eny amin'ny resatsika isan'andro eny ny fitiavana. Fa tsy hita inona zany eo amin'izay tena fiainantsika ny fiainana kristianina marina. Tsy miseho zany. Zany indrindra no anontanian'i Jesosy intelo amin'ny Petera eto, moa ty hava ianao. Ho an'ny filazantsara araka ny Jaona ry havana, no hoe tia dia tsy resaka. No hoe tia dia tsy asa fotsiny koa. Fa no hoe tia dia misy fifamatorana am-po, misy fifandraisanaina, ary tsy mijanona ho teny fa hita maso sy azo tsapaitanana. Ary zany no fanontaniana izay averimberin'ny Tompo Andriamanitra amin'ity mpanompon'Andriamanitra ity, Petera, sarintsika menakavy. Mba
tsy laza fotsiny tsika hoe tia. Tsy eritreritra fotsiny tsika hoe tia. Fa mba hisy zay tena firaketam-po sy firaisan'aina tokoa amin'ilay tiantsika dia Jesosy voalohany. Io dia tsy hafa fa ny fahazotoana indrindra hihaino ny feo. Matetika dia adikan'ny olona hoe fahazotoana iteny koa no hoe tia. Fa eto dia tsindriana mazava tsara, fahazotoana hihaino ny feon'ilay tianao dia Jesosy. Fa izany ry havana, arak'izay lazainy tenin'Andriamanitra anjarantsika eto, dia misy andraikitra lehibe sy sarobidy. Zavatra indroa no ilazany Jesosy azy, fahano ary ny ondriko. Fa zavatra roa no lazainy Jesosy, fahano sy andraso. Raha alaitsika vetivety ny hoe fahano ary ny ondriko, tsy hiresahantsika ny isany firy, na hiresahantsika ny maizy azy kely sa lehibe, fa hiresahantsika ny hoe mamahana ny ondry, manome sakafo ny ondry, na ny Ezekela ny lazan'izany, na ny Petera ny lazan'izany, na ny filazantsara ny lazan'izany. Manana andraikitra lehibe izay tia an Jesosy hamahana ny hoe fahano ary ny ondriko, dia ilazana indrindra ny fanolorana, fanomezana ny sakafo mahavelona. Aza milaza fotsiny hoe ho an'ny mpitondra fivavahana dia mitoroteny izy amin'izany, dia izay. Aza miteny fotsiny hoe ho an'ireo manana andraikitra manokana toy ny mpiandry, diakona, mpampianatra sy Alahady sy ny sisa, dia manomana lesona ho an'ny mpianatra dia vita. Fa izay sarihana ny saintsika amin'izao, fahano ary ny ondriko hoy Jesosy, dia iantsonantsika indrindra amin'ny fahazotoantsika hiaino ny feony, dia ho fahazotoantsika manaraka an'izany tenin'izany. Ka arakaraky ny habeny tenin'Andriamanitra ao anatintsika no ahafahantsika miteny zavatra tsara koa. Fa arakaraky ny tsy ananantsika n'izany tenin'Andriamanitra izany ao anatintsika, dia ampiteneniny izay mitoetra betsaka ao anatintsika isika. Raha tafatoetra tsara ny fitiavana noho ny fiarahana amin'i Jesosy, dia ho afaka miteny teny tsara, teny mahasalama. Hoy ny teny malagasy, ny vava soa sakafo, ny teny ratsy adidy. Fa amin'izay tsy ananantsika ny fiainana miaraka amin'i Jesosy, tsy ananantsika ny tenin'Andriamanitra velona, dia ampiteneniny izay mameno ny fotsika isika, fankalana, fanenjehana. Ary gaga ve ianao fa zary fiainana hiaina ny maro ankehitriny, ny mikirakira ireo tambajotra serasera sy ny teknôlôjia vaovao samihafa. Dia gaga ve ianao fa any amin'ny tambajotra serasera sy ny fampiasana teknôlôjia samihafa no miariary indrindra ny fifandranitana sy ny fifamelezana. Tsy misy izay tanteraka. Fa izaho manokana dia sady miaina no mampianatra.
nahoana re raha mba ifampizarantsika tenin'Andriamanitra, ifampizarantsika fiainana tsara amin'ireny tambajotra serasera reny. Nahoana re raha mba tsy fenoitsika zavatra ratsy sy fifandranitana na fifamelezana ao anatin'ireny fitaovana ireny. Hoy ny ilazan'ny Petera voalohany azy amin'ny toko 4, andininy 2:12, izay miteny aoka ho toy ny milaza tenin'Andriamanitra. Ataovy ho zava-dehibe amin'ny fitiavanao an'Andriamanitra, ka hitiavanao ny mpiarabelona, ny tsy miserasera afa-tsy hanolotra izay tsara, mba tsy hiteny afa-tsy teny mahavelona, mba tsy hiteny fiantsiana, fankahalana, fifandrafiana, adilahy, ka miteraka rivotra manepotra ao amin'ny tontolo misy anao. Nahoana no manaiky ho fiasana amin'izay tsy avy amin'Andriamanitra, hamafy korontana, fa tsy mba hampitoetra fiadanana. Hoy ny tenin'Andriamanitra, tiavay ianao fa hanoary ny ondriko. Meteza hihaino izay lazainy Jesosy aminao isan'andro, ary meteza hiteny izany ho an'ny maro manodidina na mifanerasera aminao isan'andro. Harena sarobidy izany. Fa hoy koa ny tenin'Andriamanitra, andraso ary ny ondriko. Ity dia fisakanana ny loza, fisorohana ny fahafatesana, ary zany ny mpiaradia amin'i Jesosy, izany izay mpiandany amin'Andriamanitra, manolotra fiainana, misoroka ny fahafatesana. Tena tandindomindoza maro ny fiainantsika. Tena hodidinina fahavalo maro ny fiainantsika. Ary tsy misy ataony fahavalon'ny fanjakan'Andriamanitra afa-tsy ny handrava, ny hamotika, ny hanala izany fiainana omen'Andriamanitra antsika ao amin'i Jesosy izany. Tsy misy ataony afa-tsy izay hampiala antsika amin'izany. Ary izany indrindra no nanontanian'ny Tompo Jesosy an'i Petera hoe, moa tiava ianao intelo mba hisian'ny fanekena intelo, ka ahazoana mandray andraikitra lehibe ny fiandrasana ny ondrin'Andriamanitra. Eny, raha ny mpitondra fivavahana tokoa angamba, hoy ny fijery maika rehetra. Tsy maintsy hanao izay hahavelona ny fiangonana, fa tena raharahan'ny mpitondra fanjakana koa hitadiny hoe inona ny fisorohana ny loza rehetra mba tsy hanimba ny vahoaka. Fa tena raharahantsika mpiaramonina koa ny hoe inona no hisorohantsika ny loza tsy ho tonga. Taitra be ahalina amin'ny 7 alina mahazo antso avy an'ny Toliara milaza hoe, président o, ny vadin'ny pastora Ranina dia nitofirin-dalo eo amin'ny sofiny. Maty ve ho aho? Mbola velona fa efa tonga eto Toliara ho tsaboina avy any ambanivohitra. Hodindinim-pahavalo isan'andro isika, ka antsoin'i Jesosy
mba samy handray andraikitra, samy handray andraikitra, hisoroka, hisakana zay rehetra mety ho endriky ny loza hanimbana ny aina. Efa oray volana sy tapany zao dia nahazo baiko isika rehetra mijanona ao an-trano. Tsy faniriana hibaiko fotsiny hoe mijanona ao an-trano, fa tena fisorohana ny loza, tena fiarovana ny aina. Zava-dehibe zany. Tamin'ny voalohany dia nanaiky mora ihany ny rehetra hoe eny mijanona ao an-trano. Fa aty aoriana be dia be ny fanazavana mba tsy ahazoana mijanona ao an-trano. Ary tonga ny fanomezan-tsiny samihafa hatramin'ny hoe voay amin'izay ny fiangonana. Aza variana mijery ny tenanao irery havana. Fa ny maha-kristianina anao tsy ianao sy Jesosy teboka. Fa hevery tsara ny mahasarobidy ny hazo fijaliana. Ianao sy Jesosy, eny. Fa ianao sy ny fiarahamonina koa. Andraso ary ny ondriko, hoy ny tenin'Andriamanitra. Manana didy isika, hanao zay rehetra azontsika atao, hanasoa ny fiarahamonina misy antsika. Tsy zavatra kely izay atolotra somenantsika, ary tsy mahay vandanja ny adidy sy andraikitra andrasana amintsika tsirairay avy. Ry fiangonana malala, ry malagasy mpiray tanindrazana, aza lany andro mifanenjika, aza lany fotoana mifanaratsy, aza lany fotoana manome tsiny ny hafa, mitsangana mandray ny andraikitra tandrify anao. Izany no anehoanao ny fitiavanao marina an' Jesosy. Izany no anehoanao fahavelomana marina amin'ny finoana ao amin'ny fiangonana, hita sy mivelatra eo amin'ny fiarahamonina. Meteza hamaly ny antso amin'ny anekenao ny fanontaniana petraky ny tompo aminao hoe moa tiava ianao, mba ho mpiandry ny ondrin'Andriamanitra, ka sady hanome sakafo tsara no hiaro amin'ny ratsy rehetra sy ny loza rehetra. Meteza mba ilaza teny soa isan'andro. Meteza mba handray andraikitra hampitoetra ny fiadanana mandrakariva ho aminareo rehetra ny fiadanana. Amen. Isaonantsika Andriamanitra liavana malala fa Andriamanitra velona izy ka miteny amintsika. Ary isaonantsika ny mpanompon'ilay izay nitondra zany hafatra zany ho antsika koa. Ny tenin'Andriamanitra dia milaza manao hoe fa ny finoana dia avy amin'ny toroteny. Koa andeha hiara-mitsangana isika mba hanambara ary ny fanekem-pinoana apostolika izay iombonantsika manerana izao tontolo izao ankehitriny. Fanekem-pinoana apostolika manao hoe izaho mino an'Andriamanitra ray tsy toa, nahary ny lanitra sy ny tany. Izaho mino an' Jesosy Kristy zanan'ilay tokana tompontsika, izay nitorotoronina tamin'ny fanahy masina, nateraka Maria Virjina, nijaly tamin'ny andron'ny Ponty Pilato, nomboana tamin'ny hazo fijaliana, maty dia nalevina, nidina tamin'ny toerany maty, nitsangana velona tamin'ny andro fahatelo, niakatra any an-danitra, mipetraka ao ankavanan'Andriamanitra ray tsy toa, ary ho avy tsara amin'ny velona sy ny maty. Izaho mino ny fanahy masina, ny fiangonana masina manerana izao rehetra izao, ny fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, ny fitsanganan'ny vatana ho velona, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Ambaran'ny tenin'Andriamanitra amintsika koa ry havana malala manao hoe raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko, dia hangatao izay tianareo na inona fa ho tonga aminareo izany. Koa iroso amin'ny ranom-bavaky ny mpino isika izao ho tariny Monseigneur Ranarvelo Samuel John
filohan'ny fiangonana anglikana. Iara iombavaka sika tompoko. Manoloana izany tenin'Andriamanitra no raisitsika rehetra izany. Dia atao amina indrindra ny fosiny fanahintsika mba hiaraka isaintsaina hitady ny fankatoavana ao anatin'izany, fa izany ihany no antoka miazona antsika tsy salasala ny amin'ny finoana izay ananantsika. Hivavaka isika tompoko, ary ny vavaka izay ho atao dia ho elany elanina amin'ilay hira manao hoe tompo noho izay miantso anao, mba ekeo ny vavaka mitalao. Iraitsika izany hira izany. Miantso anao, magneke mivavaka mitalao. Misaotra anao tokoa izay ry Tompo, no ny amin'ny teninao izay mampitodika anay ary mampatsiahy anay ny mazava-dehibe ny anananay ny fitiavana ijoronay mahatoky amin'ny fanarandianao. Misaotra anao izahay fa zava-dehibe loatra mbola ampatsirivanao anay, fa raha tsy amin'izany fitiavana izany dia mandringa tokoa na ny fanomponay anao, na ny fomba hoentinay manantona anao Andriamanitra, sy jerevanay ny manodidina anay ihany koa. Koa dia engane, mba tsy handalo fotsiny aminay tokoa ny teninao, fa mba ho latsapaka ao amponay, azahoanay manompo anao amin'ny pahamarinana, amin'ny kafaliana, Tompo noho ny fivavahana. Noho izay miantso anao, magneke mivavaka mitalao. Ry Andriamanitra Tomponay tsy miafina aminao tokoa ny hery mandrivotra anay eto amin'izao fiainana izao. Mandrivotra anay analavitra anao, mandrivotra anay tsy hay hifankaty, ka mahatonga anay hiribelona ka tsy afaka hifampitsinjo amin'izao fiainana izao. Misaotra anao noho ny teninao, mampafantatra anay fa raha tsy eo aminay ny fitiavana dia tsy ho tanteraka izany. Tompo, ampio izahay ahefana izany. Tompo noho izay miantso anao, magneke mivavaka mitalao. Manoloana ny zavatra menjady ankehitriny ao amin'ny fiainanay, dia ny firongatra izao aretina mikiky ny fiainan'olombelona ary loza mitatao ny aina izao. Betsaka tokoa ny sahirana, betsaka ny tsy mahita akory izay ianteherana vokatra izany eo aminay zanak'olombelona. Ary raha tsy laza ny afa-tsy eto amin'ny taninay izahay, dia tsy miafina aminao ny fahasairanana goavana teraka izany ho amin'ny fiainan'ny vahoaka. Mbola maro kory mijaly sy manantaina noho ny aretina, miaina ao anatin'ny tebotebo sy ny fanahina, miandry ny ampitso izay tompony ho avy rehetra. Fantatrao izy ireny, ary tsisy miafina aminao izany. Kanefa koa dia fantatra ry Tompo fa tana mahery tokoa ny tananao, ary vonin-kamonjy fa enganie mba ho lalana kosa izany ahitana ny herinao tsy toa.
Mivavaka ihany koa izahay satria maro ireo rehetra izay sahiran-tsaina manoloana ny zava-misy izay hatrehany. Tompo, ao ny very asa, ao ireo izay mbola mitebiteby manoloana ny tsy fandriampahalemana samy hafa satria izany ny vokatra sy nentin'izany olana vokatry ny aretina izany. Kanefa dia ataovy mahatoky izahay manoloana ny teninao. Fa ianao tokoa ilay Andriamanitra mpiandry tsara, ianao Kristy no efa nanambara izany, dia tsy mahafoy anay. Koa izany indrindra mangatahinay mba iorinao amponay ene ny fatokinanao, Tompo enoy ny fivavahanay. Tompo enoy izay miantso anao, maheke ny vavaka ny talao. Mivavaka izay ho an'ny fiangonana ry Tompo, izay nametrahanao didy sy andraikitra lehibe, ho vala ialokalofa ny ondrinao, amahana anazy tokoa ny sakafo sahaza ho an'ny fanahiny. Nefa koa ny fiangonanao izay toy ny samby fiara, azonay ianteherana hoentina mamakivaky izao fiainan-tsarotra isan-karazany izao. Misaotra anao ny amin'ny fandaminanao rehetra ho an'ny fiangonana, misaotra ny amin'ny mpitondra rehetra izay nametrahanao andraikitra lehibe tokoa, hiahy sy amahana ary hiandry ny vahoakanao. Ampafantaro an'izy ireo mandrakariva mba ho tsapany ao amin'ny fiainany tokoa, fa didy masina sy lehibe izany. Ianao nefa niantso fa ianao nefa niteny fa tsy anareo no nifidy ahy, fa izany no nifidy anareo. Ataovy mavesa-danja mandrakariva ao am-pon'ny mpanomponao rehetra izay nametrahanao didy sy andraikitra manokana hiahy ny vahoakanao ane. Izany teninao izany, ka ny fitiavana no entina miandry sy mahantanteraka izany anjara fanompona masina izany. Tompo, enoy ny fivavahanay. Tompo enoy izay miantso anao, maheke ny vavaka ny talao. Taio ny vahoaka kristianina rehetra, mba ho tena tsiaro tokoa fa ratsy anao Kristy, ary faly ao anatin'izany, mpandray anjara feno amin'ny tenanao, lay tena ianao Kristy. Ary indrindraindrindra mba hatsiaro ihany koa fa manadidy sy andraikitra lehibe ny aneho izany ihany koa eo amin'ny fiainana isan'andro isan'andro, mba ho vavolombelona mahatoky tokoa, vavolombelona fitiavana izay efa namonjenao anay. Koa dia tanteraho aminay mandrakariva izany, ary azavela andrarakilim-be-andoha fa mba nandratra avo ny voninahitra ao izay efa nahositra ao anay, mba hatonga anay tokoa fahazavana, ho fanasina eo anivony izao tontolo izao izay misy anay. Ry Tompo, enoy ny fivavahanay. Tompo enoy izay miantso anao, maheke ny vavaka ny talao. Satria tsy nianaisitra anao eo amin'izao tontolo izao no tanjonao ry Tompo, fa niaro anay kosa amin'ny ratsy rehetra. Miaina eo anivon'ny fiarahamonina izahay, miaina eo anivon'ny firenenay. Manadidy sy andraikitra, hitrotro ambavaka koa ny mpitondra sy ny manam-pahefana rehetra izay nantsonao amin'izany andraikitra izany. Mivavaka izahay mba ho toloanao saina sy fahendrena izy ireny, ary indrindra tsy lovy ny fanahy masinao, hikatsaka sy hahita ny sohiombonana ho an'ny vahoaka rehetra tsy hakanavaka. Mio azy ireny ny fitiavana izay ifanambaranao Kristy, fa raha tsy amin'ny fitiavana dia ho zava-poana ny asanay sy mivokatry ny asanay. Mio azy ireny ny fanetretena, ary mio azy ireo koa indrindrindrindra ny fahendrena avy aminao,
mba ahitana izay asosy atsara ty taninazana ity, mba tsy hisy atsiaro ho voailikilika na mpitazam-potsiny eto, fa kosa ho hery mpampiray, mpampiavana ary mpampivondrona no antom-pisian'ny tompon'andraikitra samy hafa rehetra isanambara tongany eto amin'ity tanina ity. Tolory saina sy fahendrena nipetsehatra amin'ny lafim-piainana rehetra, indrindra amin'izao fotoana izao izay andalovana ny fitsapana mafy eto amin'ny firenenay, dia mifahendrena izy ireny. Isaorana anao ny amin'ireo efa manolo tena amin'izany, eo ny mpitsabo, eo ny mpitandro ny filaminana, eo ihany koa ireo tompon'andraikitra samy hafa rehetra. Tompo, ankasitrahana indrindra izany, ka dia izany no ametrahany ambavaka azy ireo mba ho voninahitra aoririan'ny asa ho tanterahana. Tompo eno ny fivavahanay. Tompo eno izay miantso anao, mba ekeny vavaka ny talao. Araka ny efa nambara teo tokoa ry tompo dia fantatrao ny fandriampahalemana samy hafa mikiky ny fiainany vahoaka. Gataka aminao izahay, ianao ane amehery anolo-tsaina ireo mpitandro ny filaminana sy tompon'andraikitra samy hafa tokoa, mba hahatonga izany tsy hanimba ny aina eto amin'ity firenena ity, fa ny fahavalo iombonanay ankehitriny aza dia efa mafy ny fiatraikany izany. Mangataka izahay mba mifahendrena tokoa ny vahoaka, mba hahatonga anay tokoa iroso ho any amin'ny fiadana sy ny firindrana eto amin'ity tanindrazana ity. Isaoranao ny fanomezana samy hafa rehetra vokatry ny fahaizany zanak'olombelona, ahafahanay mifandray, ahafahanay miserasera, ary indrindra ao anatin'izao vanim-potoana izao ahafahanay mifankahery ihany koa. Tompo, engany ireny fitaovana rehetra ireny mba ho fantsona tsara tokoa, hifampizarana, fifankatiavana sy fitiavana, anamafisana ny fihavanana sy fiadanana, mba hirindrany ny fiainana eto amin'ity tanindrazana ity. Tompo, misaotra anao izahay fa na dia tsy mbola manonona akory aza ny vavanay, dia efa fantatray fa manana ny sosiny tsara rehetra omena ny firenenay ianao sy ho an'ny vahoaka manontolo. Ka tsisy ho diso anjara amin'izany anie izahay, mba hatsiaro kosa vahoaka iray ao aminao, ary indrindra nampiombonanao eto amin'ity nosin-drazana ity. Ka ianome voninahitra anao amin'ny zava-rehetra, dia anao ilay Andriamanitra ray sy zanaka fanahy masina izay efa nandahatra anay ao amin'izany. Dia misaotra ry Tompo no ny halembe ny fitiavanao. Fantatra efa tsy feno anefa izany, ary tianay niombona amin'ny fomam-panahy amin'ilay vavaka nampianarinao anay Kristy manao hoe: rirainay any an-danitro, ho amasinina ane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, atao ane ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Menay ny hanina sahazanay, avelao ny helokay, tahaka ny amelana izay meloka taminay. Aza avelao azo ny fakapanahy izahay, fa manafana amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery, anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Andeha iombonantsika ho fehiny izany vavaka izany riavana izao hira izao, ny vavaka atao aty. Miara-mizotra hira fahenina amby 70. Iai no vavaka iana
mialoha ny amaranantsika izao fampom-pivavahana izao dia hitondra ny teny fisaorana ny filohan'ny Ffkm. raha am-piangonana moa izy ity ry havana dia tsy hoe be lazao fa misy hatrany izay tsy maintsy hampitaina. Fa ianareo kosa dia taranaka voafidy, fanjakam-pisorona, firenena masina, vahoaka natao fananan'Andriamanitra, mba hitory ireo asa lehibe vitan'Andriamanitra izay miantso anareo hiala amin'ny tanin'ny aizina ho amin'ny fahazavana mahagaga. Araka ny petera voalohany, toko 2:9 ao amin'ny dika teny ombonana eto Madagasikara. Ry havana, misaotra ny tompo isika noho ny famindram-pony sy ny fitiavany, fa na mbola misy aza ny valanaretina dia mitombo isa hatrany ireo sitrana. Mivavaka ho anareo mbola manaraka ny fitsaboana eny amin'ny hopitaly samihafa izahay mba ho salama haingana. Misaotra ny mpitondra fanjakana mizara tsy tapaka ny vaovao mikasika ny fahasalamana ary miezaka amin'ny fiatrehana ny fandaminana ny sosialy sy ny toe-karena. Mankasitraka sy mitrotro ambavaka nareo mpiansehatra eo amin'ny fahasalamana rehetra amin'ny adidy mavesatra izay antsoroanareo amin'ny fitsaboana ny marary rehetra. Miantso koa anefa izahay ny mba hitsinjarana amin'ny pahamarinana ara-draviny ny fanampiana isan-tsokajiny ho an'ny vahoaka, mba ho tonga eny am-pelantanany tsirairay izany. Irenay koa ny anaovana tatitra mazava ho fampahafantarana ny be sy ny maro mahakasika ireo vola fanampiana azo ny fanjakana izay nampiasaina ny adiana tamin'ity valanaretina ity. Entanina koa ianareo hery-velona rehetra eto amin'ny firenena mba hanaiky fanolotanana, tsy hifanilika fa hiara-miasa amin'ny fanarenana ny sosialim-bahoaka sy ny toe-karena eto amin'ny firenena.
manana anjara toerana lehibe ny serasera amin'ny fampitezana sy ny fanabeazana. Ko aoka mba nisy soa imbonana no ifampizarantsika rehetra mpiserasera amin'ny tambazotra sosialy ka tsy hifandranitra sy hifampitsikera foana fa kosa aneho hevitra ao anatin'ny fitandroana ny fihavanana. Adidinay ny mampatsiaro anareo fa manana ny zony ireny olona vingavingaina ireny aoka ny fanehoan-kevitra tsy iopefy. Efa miroso amin'ny famahana miandalana ny fiboana ihany koa isika ankehitriny. Manoloan'izany dia nanapa-kevitra ny Fjkm sy ny Fkm izay miray ato amin'ny Ffkm fa hanokatra ny fiangonana. Misy fepetra matotra. Manomboka tamin'ity Alahady ity izany. Tsy manimba velively ny fiombonana iainana ao anatin'ny Ffkm nefa izany. Manentana antsika rehetra trano izahay mba hanaraka tsara ny toromarika apetraky ny fanjakana mikasika ny fitandremana ny ara-pahasalamana sy ny filaminana amin'izany. Ry kristianina havana manana finoana matoky ny tompo fa iroso miandalana hiverina tanteraka tokoa ny fisokafan'ny fiangonana. Sarobidy ny fiarahantsika mientana handresy ny Covid-19. Sarobidy ny fiarahantsika mientana hampandroso ny fiangonana. Efa nanomboka ny anatra koa ny mpianatra isaorana ny tompon'andraikitra amin'ny fitondrana sy ny mpiandraikitra ny sekoly amin'ny ezaka rehetra. Ho famerenana miandalana ny tontolo fampianarana amin'ny laoniny. Manao antsoavo anefa ny Ffkm manodidina ny fanomezana ny tambavy any an-tsekoly ho fitandrona ny fahasalamana mba ho hajaina trany ny fahafahana rehetra amin'ny safidiny izay ataony fa tsy antery. Misaotra ny tompo ary miarahaba ny imiraha amin'ny fikarohana vitany sy ny famokarana. Mankahery ny fiarahamientana eo amin'ny sampikaroka mba handroso bebe kokoa hatrany. Miantso anareo avy zahay mba hanolotra hatrany ireo tsy maintsy ho fantatra mikasika ity tambavy ity. Ary Andriamanitra ray, zanaka ary fanahy masina ane omba sy hanolo-tsaina ary hitarika anareo hatrany ka hiasa amin'ny fanetretena sy ny fahamarinana fa ny fahamarinana manandratra ny firenena. Dika teny ombonana arak'izay hita amin'ny obolana 7/4/2023. Antananarivo 4 Aprily 2024. Ireo filoham-piangonana 4 Pastora Dokotera Rakotonirina Davida filohan'ny Fkm. Dokotera Irako Andriamahasoa Mipitandrina filohan'ny Fjkm. Monseigneur Razanakolona Odon Maria Arsène Razanakolona filohan'ny Ekara. Monseigneur Ranarvelo Samuel John filohan'ny EEM na ny Anglikanina. Manolotra fisaorana an'Andriamanitra isika amin'ny fahatanterahany ity fotoana anio ity. Fiombonam-bavaka no tarianay filoham-piangonana 4 teto amin'ny Fjkm Isotry Fitiavana. Toloranay fisaorana ianareo rehetra mpikarakara ny haino manjery, ianareo mpikirakira ireo bokotra madinika rehetra mba ho tonga any amin'izay farany lavitra manerana izao tontolo izao ny tenin'Andriamanitra ny fiaraha-mivavaka. Ho tahin'Andriamanitra ane ianareo. Ny fanirinay dia hifarana tsy ho ela ny ady mangotraka natao amin'ny Covid-19
dia mba ho afaka misokatra ny fiangonana miverina amilonny ny fiainam-bahoaka kanefa isaoranay hatrany ianareo raha mbola vonona hiara-miasa hitondra ny tenin'Andriamanitra sy ny vavaka fa mila izany mandrakariva ny vahoaka malagasy. Misaotra anareo izahay. Toloranay fisaorana ianareo eto amin'ny Fjkm Isotry Fitiavana. Misaotra ny mpitandrina, ny birao-piara-miasa aminy, ianareo antokopira, ny mpitendry, ny fandraisana mahafinaritra. Misaotra anareo amin'ny fanomezana modely hatrany, amin'ny fanarahana ny fepetra rehefa makaty am-piangonana amin'izao vanim-potoana mbola manahirana izao. Misaotra amin'ny faneho-pitiavana lehibe. Tianay koa ny saotra anareo fiangonana vitsina maro efa nisokatra tamin'ity andron'io ity ka nanaraka sy nanaja ny fepetra napetraky ny fitondram-panjakana. Ary tianay ny saotra manokana anareo rehetra mbola nanaiky am-pitiavana, tsy misy fimonomononana nijanona tany an-trano, ary ianareo indrindra izay vangina amin'ny alalan'izao fampitana amin'ny aino aman-jery izao mahereza. Dia mankasitraka sy mankatelina anareo birao fohy be mpiara-miasa aminay fa hitanay hoe tena miasa fatratra, mila ho isan'andro ianareo amin'ny fandaminana sy fandantolantohana ny fiainana eto anivon'ny Ffkm mba ho hita maso eny anivon'ny fiarahamonina ny fisian'ny fiangonana eto amin'ity firenentsika ity. Raha sitrapon'Andriamanitra dia any amin'ny Flm Ambatovinaky no fotoanantsika amin'ny heriny androany, amin'ny ora mitovy amin'ny 12 atoandro, ary amin'ny ora mitovy amin'ny 5 ao amin'ny TVM sy ny RNM, ary ireo aino aman-jery miara mampita izany hafatra izany rehetra. Ny farany fa tsy ny kely indrindra dia ny ahaizana mankasitraka ireto filoham-piangonana ireto fa dia tsy mahalala sasatra, efa nanao hatramin'ny 20 marsa nahavita ny androany, ary dia inona fa mbola miomana ho an'ny amin'ny Alahady ho avy any Ambatovinaky. Sitraka stelina ny ezaka rehetra ataonareo ray aman-dreny mamangy tsy tapaka ny fiangonana mpikambana eto anivon'ny Ffkm. Kanefa sy famangiana ny kristianina ato amin'ny Ffkm ihany no vita, fa mahazo tombotsoa manokana amin'izany ezaka lehibe zany ny vahoaka malagasy tsy vaky volo na aiza na aiza. Ho tahin'Andriamanitra tompoko. Isaorantsika tokoa Andriamanitra ry havana malala no nanomezantsika fotoana sarobidy dia ahafahana mifamango toy izao mifampahiry ao anatin'ny fotoana sarotra ilalovantsika hanomezan'Andriamanitra ny tara-pahazavana ny fanantenany ao amin'ny Kristy velona izay maniraka antsika handeha amin'ny fitiavana ny fanompoana sy ny hafa koa. Hamarana izao Fanompoam-Pivavahana izao isika manasa antsika hitsangana ry havana malala handray ny tsodrano izao anonona izany tsodrano izany fa ireto filoham-piangonana mpiara-miasa dia samy hanangana ny tanany ho mpiombona amin'ny fanolorana izany tsodrano izany tsy ho an'ny vahoaka kristianina ihany fa ho antsika vahoaka malagasy tsy vaky volo araka ny nambara teo. Itsodrano antsika mianakavy ny Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra. Ka Andriamanitra loharano ny fiadanana ny emy, hahatonga anareo ho vonika anao ny asa soa rehetra, mba hanatanterahanareo ny sitrapony ka hataony ao anatintsika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy any emy,
izay sitrany. Amen. Zanahary eo taio ny tanindrazanay, handroso lalandava handro faizay. Zanahary o taio-ny tanindrazana, androso lalandava handry faizay. Egnanye anjakaony sainay mahay miray, teo tany sambatra nay Madagasikarana. Reo mpitondranay arovy lalandavako, tolorysaina hendry kinga sy mahay, ka ny marina hanelo bajaka antoko, teo tany sambatra nay Madagasikarana. Ny taranakay taio vanona toko, ireo nosolofo dimbiratrizay, mba ho tena mahatoky feno fahendrenako, teo tany sambatra nay Madagasikarana. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.